Mariko Tuamasin, Nupte Nasi Nuravana Tsuksuk. Fampan Sunan Firenen, Tuknam Tsarnan Democracy Sintan Tandalan, Isruan and Fitinan and Dalambe. Fiturini Luulla Tenem HCC, Azores Nasadam Tumna Fatar, Ui Rivra Kutvau. Manatitra ny araba tomboka lasy tomboka vavy tonga soatra anatin'ny fotoanan'ny fampalalamba vao ny MBS amin'izao alina izoma faharoa ny volana Oktobra taona 2022 izao manasana ao ampanajana azy anaraka izany hatramin'ny farany ny vaovao makasika ny orinasa tiako avy hatrany azy no andehanako afa-tsika ny vaovao amin'izao alina izao satria dia nompitehina tanteraka ny trano sy ny fitaovana nampiasain'ny groupe tiako ao amin'ny porto amasina nitondra fanazavana mikasika izay indrindra androany ny mpisolovavan'ny orinasa tamin'izany dia maître hanitra razafimanatso Sini vaditany metro ery andriatsimo fanadiadiny eo amin'ny sarin'ny manao randre malala natao atsokosoko ny fandravana sy fanapitehana ny trano sy ozina panodana menaka sy margarine na tiko rafineria eo amin'ny porto amasina ny tuaraka izany ny fandrobana izay efa nanomboka tamin'ny taona 2020 ao anatin'ny fotoana masahirana ohatran'izao ao anatin'ny fahaseranana tao anatin'ny fibohana tanteraka natao atsokosoko ary tsy nampandrenesina ny orinasa tiko ny tompona andraikitra ny orinasa zany a nanaovana ny famotehana na ny manaovana demolition ny orinasa io malahelo ianao satria misy valeur sentimentale io amin'ny malagasy rehetrarehetra valeur sentimentale satria io no namelona nafantarana an'izany tiako zany hoe afaka ny sitraka an'izany menaka mora zany ny malagasy tamin'ny fotoanandrony afaka nihinana doberana isaky ny tokantrano tamin'ny vidiny zakan'ny olona tsirairay valeur sentimentale satria orinasa malagasy rehareha malagasy a tany amin'ny porno tomasina tany amin'ny faritra tsinanana iny a io orinasa io fa le fitaovana tao anatiny zavatra ohatra izao million de dollars vidin'izao fitaovana zao nisy nefa fandrobana efa nisy ny famotehana sy nangalarana andreo fa mbola nisy zay tsy afaka mihitsy satria tena mafy be ireo zavatra reo a tsy fantatra hoe natao aiza nangalarina aiza nanafenina izy nanariana izy zao ny zavatra sisa misy ao zao ve dia mbola azo eritreretana hoe olona mieritreritra malagasy no mianao an'izao zavatra zao io zavatra nataony ny orinasa tiako tany io kosa dia projet nisy fiatraika ny tany amin'ny vahoaka malagasy tany fanontaniana mipetraka zany dia hoe mpiteny io ravany io alalana vaizany nandravany io tompona andraikitra voalohany ao zany aloha dia ny porony tomasina amin'ny alalan'ny tale jeneraly zay mbola ho hita hoe inona ny zavatra azo iengagena ny responsabilité ny satria rehefa mandrodana dia tsy maintsy misy permis de démolition satria zavatra tsy infrastructure kely fa ao anatin'ny porony tomasina raha ohatra ka ny orinasa tiako ny nanao anazy nanao ny démolition dia nangataka permis izy fa ny olon-kafa ny nanao anazy atsokosoko tao tsy nampafantatra ny tompon'ny orinasa na ny orinasa de zany zavatra zany zany a afaka iengagena ny responsabilité ny tompona andraikitra name ordre sy name alalana nefa ny mpiasany tiako raha tsy avela miditra akory ny hoisy irahany tiako raha tsy avela miditra akory zany hoe ny olona manao an'la zavatra ratsy a avela miditra fa ny olona mitadiny famarinana sakanana nisy anefa ny fifanarahana ara-dalàna teo amin'ny orinasa tiako sy ny serana tsambony toamasina momba ny fametrahana ny ozinina sy ny toeram-piasana tao an-toerana efa nanomboka tamin'ny taona 1995 no nanomboka nanao ny convention io a ny tiako sy ny porony toamasina taty aoriana dia ny hitatra io a satria ny zavatra niova foana zany nanatsaraina dia misy avenant na annexe foana zany io convention io nisy tamin'ny 99 nisy tamin'ny 2000 nisy tamin'ny 97 nisy tamin'ny 2011 ny tiako tenenina zany tao anatin'izany a dia tsy hoe nandeha ilaka ny hoe nanao didiky felehibe fotsiny de hoe nanaonao zavatra tao fotsiny ny groupe tiako fa tena nazava tsara zany convention zany nge namino fa anempelantanany spat na ny porony tomasina manana an'izany nisy tena nisy le izy toy moa zany le tenena foana hoe le anepele dossier anempelantanana mipetraka soma tsara any amin'ireny toerana reny dia zay no mahatonga ana amin'nyteny hoe tsy misy fanararotana tsy misy fanarota-pahefana na inona ny zavatra natao zany
Fayomnize la fumba vao izay atchande e facham nela no ni kiasa an officerian. Tau antuera na omnitiko misi ni urnasa tiko autua masniu. Ni tupu nandrekta sini vatitane vya mnifunja ni urnasa tiko sa ingenu lavu na chani izani. Beane faniftova na sini enta na veri. Tau anatini zaitu ni fanadedina enti ni ravura za fumba inu si manura nje malala. Nasairana tanteraka ireo tompon'andraikitra ny orinasa Tiko sy ny Vatany raha nikasa nitsidika nozinina tao amin'ny seranantsambon'ny Tomasina. Tsy nisy araka izany ny etat des lieux matotra no nisakantsakana isan-karazany. Ny zavatra Tiko mariana aloha izany ao anatin'ity raharaha Tiko tao tamatavy ity izany a dia ny ataoko hoe ny intervention nataon'ireo Vatany namana tany an-toerana tamin'izany fotoan'izany. Izay nanao tamin'ny fomba rehetra ihany a nanantona ny tompon'andraikitra tao amin'ny seranantsambo tao Tomasina mba hanao fitsiriana kanefa dia nosakanana ireo vatany namanareo izany tamin'izany fotoana izany a niaraka tamin'ny tompon'andraikitra tao anatin'ny groupe Tiko. Rehefa izany a dia naka ordonnance tany amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Tomasina izany a ny mpisolo vava ny Tiko tamin'izany fotoana izany a tia ampelatanako ity moa ilay ordonnance izay original mihitsy tia ampelatanako ity izay manome alalana ny solotena avao amin'ny orinasa Tiko izany a miaraka amin'ny Vatany a anokatra ny toerana rehetra izay nisy a ny groupe Tiko tao amin'io seranantsambon'ny Tomasina io izany hoe raha amin'ny teny frantsay moa izany dia hoe ouverture des lieux ary saika anao inventaire ny fananana rehetra an'ny Tiko tao anatin'ny seranantsambon'ny Tomasina io. Ny zavatra nitranga moa dia niseho tamin'ny fomba rehetra ny fanakatsakanana ny Vatitany tamin'ny fanatanterahana an'izany ordonnance izany izay didim-pitsarana araka ny voalazako teo a dia ordonnance navoakan'ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Tomasina miaraka amin'ny ataontsika hoe grosse ka zany zavatra izany a dia veriko fa tsy mantsima mifanaraka amin'ny lalàna misy kosa satria tony ordonnance tony dia natao ho tanterahana avetrany izy ity kanefa moa dia tsy vita izany a fa dia ny tompon'andraikitra isan-karazany tao amin'ny seranantsambo tao Tomasina dia somary nandrirarira ny Vatitany tamin'ny fanatanterana izany didim-pitsarana izany a ary dia niafara mihitsy aza tamin'ny fandavana kitsirano a ny fanatanterana an'izany didim-pitsarana izany. Tsy fantatra intsony aloha hatreto izay niafaran'ny fitaovana isan-karazany izay lafividy teo anivon'ny orinasa. Rehefa tsy afaka niditra tao moa izany izay tsy hoe tsy afaka fa tena misakanana mihitsy izany a izay Vatitany tsy navela niditra tao anatin'io seranantsambon'ny Tomasina io indrindrindra fa tao amin'ny toerana izay nisy ny groupe Tiko dia tsy fantatra mihitsy izany a izay zavatra nitranga hoe nakaiza daholo izany ireo fitaovana rehetra ireo na le machine rehetra izay fananan'ny groupe Tiko tao anatin'ny seranantsambon'ny Tomasina. Ny zavatra hita lavitra fotsiny a dia mbola tazanay maso teo kosa ireo ataontsika infrastructure nareo trano lehibe izany a izay a nisy ny groupe Tiko tao anatin'ny seranantsambon'ny Tomasina. Ny fitaovana rehetra dia tsy hita kosa satria tsy navela mihitsy ary nosakanana izay tsy navela niditra tany anatin'ny toerana nisy ny groupe Tiko tao amin'ny seranantsambon'ny Tomasina. Fa ampatsahivana amintsika hatrany moa fa efa nangataka fanonerana ny vondren'ny orinasa Tiko no ny fandrobahana natao aminy saingy tsy mbola nanefa ny ampahany. Tokony alohany amin'ny volana tokana ho amin'izany fanonerana izany ny fanjakana malagasy hatramin'ny androany. Fanampanazavana. Tsy mbola nandoha ny ampahany tokony alohan'ny fanjakana malagasy hatramin'izao mba hahafahana mametraka ny Fonds de Solidarité Nationale. Amin'ny tahirim-bola io anefa no hahafahana mandoha ny fanonerana ireo niarambona sy voaroba noho ny krizy politika sy fanonganam-panjakana teto amin'ny firenena. Anisan'ny miandry izany fanonerana izany ny orinasa Tiko. Mikasika ny voalazany tao anatin'ny feuille de route a ary ny soniaviny ny reny parti rehetrarehetra tao anatiny iny dia nisy a ny fanarana hoe anangana Fonds National de Solidarité ary Fonds National de Solidarité io a dia misy vola izay ho atokana ho fanonerana ny olona rehetra na ny orinasa rehetra na ny olona tsotra izany na ny orinasa izay tratry ny na hoe victime ny événement politika rehetra ny zavatra nitranga rehetra tamin'ireny 2009 ireny. Ny zavatra tiako marihana eto dia hoe ao anatin'ny Fonds National de Solidarité io a dia misy anjara ny fanjakana izay ho arotsaka ao eo amin'ny 30% eo sy ny anjaran'ny bailleur de fonds na ny communauté internationale ny 70% dia io vola io izany a no atao andoavana ny onitra andreo orinasa na olona izay victime tamin'ireny 2009 ireny.
Ny zavatra tiako marina nefa dia izao. Mampisolo vavany tenako a. Rehefa misy fitoriana izay atao any fitsarana ohatra, dia misy ny fangalarana na misy famotehana zavatra olona, dia le olona toriana, le nanao an'le fandrobana, na nanao an'le famotehana, na nanao an'le fangalarana no mandoa onitra ho amin'le olona victime, le olona tompony entana na tompony fananana. Any fitsarana izany dia hoe izay nanao an'le asa ratsy no mandoa onitra amin'ny olona victime. Izany hoe le tokony ho ataon'le olona na mpandroba na namotika lasa ny fanjakana no nandray anjaikitra ary tokony andohan'le 300,000 ny ao anatin'ny Fonds National de Solidarité. Ao anatin'ny feuille de route tsisy afaka hitenintsony hoe tsy marina izany, samy nanao sony an'iny daholy a, ary izany miteny foana hoe vavolombelona izany satria anisany nanao an'ireny feuille de route ireny ary nanisana nanatrika an'ireny négociation ireny. Dia hoe izay izany no hahafahana mamahany olana rehetrarehetra dia le volonté politika ny fanjakana izany sisa no andrasana satria na tamin'ny taona dimy taona lasa na talony vao vita mihitsy ny fanaovana sonia ny feuille de route io tamin'ny tetezamita dia efa namefa mpanantenana hoe ho atsangana le Fonds National de Solidarité satria efa vonona ny communauté internationale tamin'izay andohany anjarany. Fa ny andro ny fanjakana izy andohan'ny anjarany a dia hoe miandro loi de finance ho ampidirina ao anaty loi de finance izay anjaran'ny fanjakana. Dia ny andro indray izany tamin'ny fitondrana teo aloko dia nisy fampiresana ihany koa tamin'ny fitondrana tamin'izany hoe miandry ny onge ny communauté internationale fa atsangana ary miandry le décret de milaza ny resaka fonctionnement sy ny modalité de fonctionnement n'io Fonds National de Solidarité io. Ary tadidiko mihitsy ary tamin'ny teo aloha teo dia hoe efa nisy apahany mihitsy ny ara tao efa nalefa ho an'ny apahany tokony efa nonerana ny groupe tiko. Izao tsika miteny izao a dia niteny tao amin'ny CFM hoe efa nalefa ny gouvernement nalefa ny tamin'ny ministry ny fitarana tamin'ny volana août 2019 tamin'ny herintaona ny projet de décret kasika an'io fananganana ny Fonds National de Solidarité io le hoe modalité de fonctionnement sy ny pitsopitso ndrehetrehetra mikasika an'io Fonds National de Solidarité herintaona teoriana izany hoe raha tamin'ny volana hoa tamin'ny 2019 dia herintaona teoriana mahery a mbola tsy misy toy an'ilay izy any fanjakana miandra izay volonté politika izay izany a ary izay volonté politika izay no mitondra ny tiraraha ity ary mbola mamerina foana izany hoe lasa tena hoe mbola ao anatin'ny politika tanteraka ilay izy. Fa mbola eo amin'izay vaovao izay hatrany no hanoizantsika ny fotoana ry amin'izao alina izao dia fankahalana olona manokana ny sivalifady politika no antony nanapitehana ny orinasa Tiko nanomboka ny taona 2020. Mbola mitoetra amin'izao izany valifady izany. Nzavandriamahefa manokatra Andriamalala. Alako bika tsy tiako tarehy ny fanapotehana ny Tiko amin'ny ankapobeny. Ny mpanorina ny orinasa Andriamatoa Marikaravalomanana no nankalaina ka ny orinasa mamokatra ho an'ny malagasy sy ny mampiasa olona manarivony no potehana. Miendrika valifaty tsotro izao ny zavatra niseho. Le izy zavatra maro sady atao hoe vengeance politika fa ao ihany koa izany hoe intimidation fa ao ihany koa izany dia hoe resaka politika sy fampitehana fotsiny izany hatramin'ny fakany izany a mitiana fongarina mihitsy izany resaka Tiko izany. Ny tompon'ny orinasa no hananana olana dia ny fananany manontolo no mpotehana ohatra natao tamin'ny 2009 ireny ihany satria raha ohatra ka nanongona anao ny fanonganam-panjakana dia ny cible voalohany dia ny groupe Tiko ny magro sy ny fananany rehetrarehetra izany no mpotehana sy ny dorana sy nangalarina. Fa ho arahantsika ore ny vaovao izao alina izao moa ny fandaharana l'intégrale narahanao manontolo ny zava-misy marina mikasika ny fananany orinasa Tiko amin'ny porto Masina izay. Fa lafim-baovao afatanteraka kosa indray vaovao mahakasika ny politika eto Madagasikara dia tsy tantaratra eto amintsika intsony izany atao hoe demokrasia sy tany tandalana izany. Manoloana izany dia nisy ny fanatonany komity miaro ny sohombonana na ny KMSI ny Haut Conseil pour la Défense de la Démocratie et l'État de Droit na ny RCDDED androany teny amin'ny foibeny teny isaonerana teny. Miala irary nombana sy andritra Koto Malala no mitondra amintsika ny fanadihadiana.
Ni famtona teny amin'ny HCDDED na ny Haut Conseil pour la défense de la démocratie et l'état de droit en soneran'ny ni komite miarina sou iombonana nan'ny KMSI androandy. Andondian'izy ireo tamin'izany ny fampidinika amin'ity andrim-panjakana ny forona tamin'ny taona 2020 ity raha vita ity farany tokoa no hijoro amin'ny andraikitra nametrahana azy dia ny fiarovana ny demokrasia sy ny tanitadalàna eto Madagasikara. Izaho mahatsapa mantsy ny rehetra fa antoky ny fampandrosoana ny fisian'ny demokrasia saingy tsy hitataratra izany na dia no hirahirain'ny fitondram-panjakana foana aza. Paikady iray hisoroana mety hisian'ny fidinana an-dalambe koa ny fampiarana izany raha ny voalaza hatrany. Ny andrasany amin'ny ACDDE izany izao a dia ny fitenenany aminay ka imesy hoe izao ny andraikiny manoloana ny demokrasia, izao ny andraikiny manoloana ny tanitadalàna. Izany hoe miakina amin'izay valiteny ataon'ny ACDDE izany no ahafahanay mandroso hevitra sy miady hevitra amin'izay. Izany miteny izy hoe tanitadalàna. Madagasikara ve ao anatin'ny tanitadalàna? Izany miteny izy hoe mihazo ny demokrasia. Aiza ho aiza ilay demokrasia eto Madagasikara amin'izao fotoana izao? Fahazo tia mpafantatra koa izahay hoe ity ACDDE ity dia tsy dia fantatry ny olona. Dia ny zazany akio izany mampafantatra an'izao hoe andao mpafantarin'ny olona fa misy institution anankiray tsy dia misy mpiteny nefa tena manana ny heziny lehibe amin'ny fiarovana ny demokrasia sy ny tanitadalàna. Marina fa isan'ireo mivondrona ao anatin'ny panorama ary isan'ny manohitra ny anaovana fifidianana lolona ambolehitra amin'ny 12 desambra ho avy izao ny KMSI. Nambaran'izy ireo fa zava-dehibe ny isian'ny mpifidy vaventy. Ny KMSI ao anatin'ny groupe panorama azy dia mazava ho azy fa manaraka foana ilay direktiva izay nizara ny panorama. Iny ilay izy a fialana amin'ny fifidianana. Izany hoe tsy tokony ho atao ampiteksetra na ambolehitra io fifidianana io. Izay izany. Dia apetraka amin'ny tsaza mihitsy hoe inona moa izany tsy mahazadalàna io fifidianana io, azy inona mety hampahazadalàna azy? Izaho tena demokrasia ny resahana miteny kely an'izay a. Tsy azo maivanina mihitsy le olona BDB ny fidy an'le tsy mifidy an'le 26 commune, 24 commune na mbola misy 24 commune tsy manana grands électeurs. Dia tsy tokony le hoe 24 commune izay efatra amby roapolo ny jerena fa lay olona mifidy ao anatin'ilay 24 commune. Dikan'izay a misy fahaverezan-joa izay ao anatiny ao. Hitan'ny fanjakana ve izay? Hitan'ny mpitondra ve izay? Eo amin'izay vaovao ny raharaham-pirenena izay hatrany dia niresaka tamin'ny mpanao gazetinay androany ny filohan'ny antenimeran-doholona nitondra ny heviny momba ny fanapaha-kevitra napetraky ny loholona sy ny fanehoan-keviny momba ny fampiarana ny lalàna amin'ireo raharaha-mafana eto amin'ny firenena amin'izao. Asin'Andriamalala sy Mathieu Prince. Omalariva navoaka ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny fanapaha-keviny momba ny fitoriana izay napetraka loholona momba ny dingana narahana amin'nandaniana ilay lalàna aotraotra ray tsipika 2020. Voarakitra ao anatin'io lalàna io ny satamfe sy ny isan'ny loholona vaovao. Mbola misy fitoriana roa napetraky ny antenimeran-doholona miandry valiny kosa any amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Androany zay dia nahazo tokoa ny valiny nanontany amin'ny ACC zany zay to amin'ny greffe en chef satria naheno zay hoe nanina moa ny tsy nandeha ilay roketa anakiroa dia hoe mbola nalefa any amin'ny gouvernement any amin'ny primature ahafahany izy ireo mamaly. Raha ohatra fanao zany a tsisy madiso an'izany dia mangataka zay zany amin'izao fotoana izao hoe manao taratasy zany milaza hoe dia mamangataka zay ny azahoanay ihany koa zany mampitory anay recurrent mba azahoanay an'ireo mémoire en défense avy any primature mba ahafahanay mamaly satria izay zohan'ny tsirairay avy. Dia mamiandry an'izay zany zay a ahafahanay mahita ny ao anatiny ary mamaly raha ohatra mbola hitretinay fa tokony mizatra ho valiana aho mamparecurrent ny sénateur sy ny président du sénat ary mangataka ihany koa zany tamin'ny HCC hoe satria audience publique ireny dia alao izy plaidoria ilay izy a mba hisian'izay transparence zay eto amin'ny fiainam-pirenena satria audience publique io a misy fanakarozana mémoire en défense io ohatra ny anina rehetrarehetra iny zany a dia mba ho isy plaidoria zany le izy a ary audience publique ihany manaovana azy. Raharaha mafana maro no mbola mitanasain'ny mpanara-baovao eto amin'ny firenena ka tsy tokony isy ny andrasoandraso sy ny familiana saim-bahoaka any amin'ny zavatra hafa.
dia anjara ndraiky ny fanjakana manadiady amin'izay. Avy eo ilay mandeha fanadiadiana amin'ny toy ireny tsy manameloko an'izany izy. Fa manala ny ahiahan'ny olona eo amin'izany fahefa-panjakana, ny fanatanterahana ny fanarahan-dalàna sy ilay ahiahy mipetraka. Misy ihany koa ny fitoriana mipetraka ny olona amin'ireny vaovao mivoaka ireny ary voasoratra mihitsy, hita soratra moa ireny resaka fitantanana tsy mangarahara teny amin'ny CCO. Zay aloha ny hita. Tsy afaka hitsara fitsarana fa mba mitaky any kosa nefa hoe mba tokony andingakaingana zay efa mba mipetraka any ohatra n'ireny le aingana be amin'ny zavatra hafa ireny a. Ny faharoa amin'nyzavatra fitantanana fanjakana, fifidanana ny resahana, zany koa zay tokony fanjakana mihitsy ary miezaka manadio ny sain'ny vahoaka. Tsy zay mpitory akory a fa ny sain'ny vahoaka, satria io ne zany le manampifanakaiky ny vahoaka sy ny mpitondra. Fa hajantsika hatreo kosa ny vaovaon'ny politika fa lafy mba vaovao tanteraka kosa indray dia toy ny ilay raharaha tsy nafaly ireo mpamily fiaravaventy dia nivoatra androany ny raharaha dia ny ambomalaza teny. Asin'Andriamalala sy Mathieu Prince no teny toerana. Nanomboka ao marino ny tokona teto ambomalaza ireo mpamily fiaravaventy tonga hatramin'ny mpitandro filaminana avy atehan'ny renivohitra mihitsy ny ambinazy ireo ho an'ny androany. Mampalala ireo mpitatitra ny fomba fampiarana ny lalàna sy ny fanavakavahana. Fandrahonana zany no misy eto e, re moa zany zao zany hoe fandrahoany ao anatina zaona tena hoe tena tsisy korotana zany zay zao. Fa reo zany zao ohatrany hoe miexite anay a, atsony zany zao namanay anankiray teo de amoronany hoe ianao manao an'izao manao an'izao. Asa lazay mibaiko an'le namanay indray, le namanay hoe forsena zany le sasany ake, tsisy forsena reo. De tsy mbola mitsahatra mangataka amin'ny fanjakana e, matoa zay mitokony eto a, de zavatra amin'ny ara-dalàna ny takina zay tsy mangataka hoe tsy handohan'ny lelamandy rehefa mihoatra taona azy. Fa kosa ny zavatra mangatahanay zany tsy de chargena ny charbon, tsy de chargena ny hazo a, fa ny lamanjy sahaza ny taona azynay mihoatra ny alohanay de mba manao ohatran'le 60 taona amin'ny sonosy karany zay mandeha. Teraka fahasairanana ho anay ihany koa ny polisy de la roa teny an-dalana, betsaka loatra ireny tokony jereny fanjakana ihany koa hoe isaky ny firmetra misy an'ireny. De lery zalahy mankony a lasa mampianatra ny camion manao kolokolo zany e, de lasa tsy raha ohatra zay foana nefa ny ataontsika tsy misy fampandrosoana ovany eto. Zao reo zay mitahaky fitakiana madio a, raha honandrety mo regrety zay hoe osamborinay lasa ny ravo mikorotana eo. Raha araky ny fanazavan'ireto mpamily ireto de tsy hijanona ny fitakiana raha tsy misy valo mahafa-po avy amin'ny tompona andraikitra. Fa eo amin'izay vaovao ny fitaterana sy ny fifamovozana izay hatrany ary dia nitrangana loza ny mpifamovozana Matsiravina teny amin'ny lalana Ambohimangakely mihazo any Ambohimalaza io maraina io tokony ho tamin'ny 12:00 nanatry maso teny an-toerana ny mpanao gazetinay Nambinisoa Velositraka sy Manoran-Dremalala. Isaky ny misy loza toy izao dia mahazo tsy ny hatrany na ny mpamily lazaina fa tsy mitandrina na ny mpitondra moto ambara fa mandeha mafy loatra. Araka ny tsikaritra teto amin'ity lalana teto Ambohimangakely mihazo any Ambohimalaza ity anefa dia lavaka tamin'ny lalana no niteraka ny loza ka naharatrana sy nahasimbana fananan'olona toy izao. Nialy ity fahasimbana amin'ny lalana ity moa ilay mpitondra moto ka nifanehitra tamin'ity camion lehibe nivezivezy eny an-toerana ity. Tapaka ny tongotr'ilay lehilahy nitondra moto ary nikoriana ny dra. Ankoatr'izay, potika tsy nisy nyraisiny intsony ilay moto fa io hita tafasitrika tao anatin'ny kodiaran'ilay camion io. Raha nivoalazan'ireo mpiasa eny manodidina dia tsy voavoalohany izao loza vokatry ity lavaka eto amin'ity lalana ity no nitranga. Matetika ny accident io zany a miala amin'ity torina ity na tafiditra tanatin'ity kanaly leto aloha eto tika. Na zany tsy mipotsa avany a dia tsy maintsy eo tsy zao ihany koa. Lavaka amin'ny mahatonga an'io. Tetika mihitsy ny eto amin'ity toerana ity tena misy an'izy io foana. Saingy hoditsita ka dia mitohy hatrany ny fifamovozana. Eo amin'ny vaovaon'ny sosialy kosa indray ary dia efa tsy amambolana intsony fa efa amantaonana izao ny tsifisin-drano eny Itaosy eny sy ny manodidina araka ny fanazavana entin'ny ben'ny tanàna ny komina Itaosy. Sarisary fotsiny ny fivoriana sy ny fandraisana fanapahan-kevitra entina hanatsarana rehefa tena mitaraina ny mponina. Nambinisoa Velositraka hatrany no mitondra antsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'i Mathieu Prince. Efa ho folo taona izao no niaina ny mponin'ny Itaosy sy ny manodidina ny tsy fisin-drano araka ny loharanom-baovaovao iray teny an-toerana. Naharitra dimy andro ny sesy izay olana teo amin'ny rano izay ho an'ireo komunina fito ny herinandro lasa teo araka ny nambaran'ireo mponina.
tena nampijalanay aloha zany tamin'iny herinandro iny koa aloha zay aloha tena tsisy rano mihitsiny na ny rano anasana lambany ankizy ary tsy misy anasana tongotra tsy misy ny mivovo zany zay no nankarano tamin'ny lavadrano nefa n'la lavadrano a tsy azosotroana nefany ie zay tsy manambola ividanana rano viva dia tsy maintsy manakarama dimanjato zany zay a biton ray dimanjato dia eny ambojana masoandry eny zany zay makarano la ankizy mivalana daholo amin'la la rano lavaka zany dia mivalana daholo lay ankizy efa lasa mahazatra ny fitondram-panjakana ny antso avo sy ny fitarainana ataon'ny vahoaka manoloana ny fahasarotana amin'ny fahazoana rano ka tsy taitry intsony izy ireo hoiatrano ireo mponina sendranay teny amin'ny faritra Itaosiny mody manome vaaolana kely hoy izy ireo rehefa mitady mitraotra ny mponina avy eo dia miverina amin'ny teo aloha ihany tsy hitakory izay ataon'ny fanjakana manoloana izany tamin'ny resaka rano a ny problema manaiky tia tapontosy tena sahirana mihitsy sairana be zay amin'ny resaka rano satria ohatrany anay zao filaharana fotsiny atya mivomaraina ny olona amin'nyefatra sasany de efa milahatra be amin'ny bidon sy ny tarina de tena tsy misy zany rano tatia zany indrindrandrindra misy herinandro teo angamba zao tena tsy misy rano nandeha ohatrany atao aminay zao tsy nandeha mihitsy ohatrany salon de coiffure zany zao ny rano sy ny jiro ny tena miasa de raha vao ny rano misy problema dia tena sahirana mihitsy zay ny vaaolana nataonay a misy fakana rano misy dobo fakana rano any atsahany dia mampaka rano nefa ny rano ray bidon ety zany efa dimanjato 5000 ny ray bidon tiefa herinandro ka amin'izay isan'andro isan'andro amin'iray maraina fofa tsisy maraina ariva atoandro tsisy rano mandeha mihitsy efa le herinandro ka amin'izay asa zay mba vaaolana ny fanjakana ny sy ny jiramano zany hoe inona ny tokony ataony etra misy bomboana anakoatra ny tsisy rano ary ndraindraiky tsisy mihitsy e zay ny tena marina na ny andrahoina sakafo na ny sasana na ny mijaly mihitsy zay aty atao samba le fahasirano zay raha ohatra anyny manatery rano aty zay ka tena mijaly mihitsy e azafady indrindra raha mpitondra fanjakana sy ny jirama nareo tompona ndraiky tamin'izany nareo raha ohatra misy fijaliana amin'nyrano atiako ity bonbona lehibe fitoeran-drano ity izao dia efa aman-taona no nipetraka fotsiny teto tampitanana ny Itaosy fa tsy mbola nisy rano avy amin'ny jirama mihitsy raha ny filazan'ny mponina sy ny tompona andraikitra tetỳ an-toerana misy ihany koa ny paompy izay tsy mivoa mihitsy vokatra izay tsy fisian-drano izay ambaratrany fa isy ny fanavaozana sy ny fanatsarana ny rano eny Itaosy roa na telo andro any anefa ny faharetan'izay dia vao mainka miamafy ny olana eo amin'ny fahazona rano tena olana be tena olana be tao hoe tsy fankahitana zany mahakasika ny hoe rano rano fisotro ny jirama io satria ety zany a de misy ny olona tena hoe makarano a avy amin'ny jirama zany de misy ihany koa ny manana reny fatsakana na poy ireny de misy a apahany vitsivitsy zany resaka aloha rano reo zany ny atao hoe toerana fakan'ny olona rano aty ny tena olana raha tsy misy mihitsy zany a fanatsarana fanalehibiazana an'ireo tobon-drano a na simbean-drano zany misy ary ambotrapetoria de misy ary avarabohatra aloha rambato aria de mety efa niorina tany amin'ny valopolo taona enimpolo taona lasa tany le izy a de ny fiazakazaka ny fitombon'ny mponina sy ny fitombon'ny trano fonenany etya amin'ny faritra Itaosy nefany de tena mandeha de mandeha ka tsy maharaka tsony ireo fotodrafitrasa ireo zany amin'izao fotoana zao eo amin'ny vaovaon'ny fanabeazana dia nivoaka omaly ariva ny valim-panadinana BEPC ho an'Antananarivo renivohitra nahitana fiakarany monita ampahafahana ho tamin'n'ity taom-pianarana ity araka ny nambarany tompona andraikitra eo anivony sisco analakely miala irary nombana sy andry rakoto malala no mitondra amintsika ny fanadiadiana taorian'ny voan'ny vokam-panadinana BEPC tany amin'ny sisco atsimondrano dia nivoaka omaly ariva ihany koa ny valim-panadinana ho an'ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra nahitana fiakarany tahapahafana raha oharina tamin'ny taondasa araka ny nambarany toy anivon'ny sisco etsy analakely
Tsy ivina dia natratra 7:30 alina mahery no isan'ireo mpanala ity fanadina mpanjakana ity teto amin'ny faripiadidi mpampianarana Antananarivo renivohitra. Tsara ny tapahafana mihoatra ny tamin'ny herintaona satria tamin'ity taona ity dia 15 faingo 470 isan'zato ary tamin'ny herintaona dia 63 faingo 1600 isan'zato. Ity vakity valim-panadinana BPCT izany dia nivoaka ho Omaly Ariva ho an'ny en ligne izany tao amin'ny ministera fanabeazam-pirenena fa ny affichage kosa izany dia androany maraina voavoaka satria alina be vao afaka nanatanteraka n'izay zavatra izay. Délibération moa dia tsara marinina hoe ny moyenne de 10 izay no mipasy. Ny délibération izany dia azo atao afaka tsy atao. Ifanarahana io ny tompony raikitra rehetra ao anatin'ny sisko miaraka an'ireo mpiatsehatra rehetrarehetra no manapa-kevitra araka ny toe-javamisy sy ny zavatra ny ainan'ny ankizy no anapahana hoe asiana délibération sa tsy asiana. Raha asiana délibération dia tsy mahazo midina ny moyenne de 9 ny délibération. Araka ny nambaran'ity tompony andraikitra ity ihany koa dia efa misokatra ny fisoratananarana sy ny fanavaozam-pisoratananarana eny anivony ireo sekoly mpanjakana. Mahakasika ny fidiran'ny mpianatra dia efa manomboka izany amin'izao fotoana izao ny inscription sy ilay inscription eny anivon'ny établissement rehetrarehetra. Araka ny fanapa-kevitra tapaka tamin'ny filan-kevitry ministra moa dia hoe 0 ariary ny fampidirana ny ankizy an-tsekoly amin'izao fotoana izao ary tsy misy ihany koa ny latsakemboka alohan'ny ray aman-dreny eny anivon'ny FRAM na ny FEFI. Tsy asiana condition izany na fepetra ny idiran'ny ankizy an-tsekoly fa miditra akalalahana izy izay no nampiarina tetỳ amin'ny sisikona tamin'Antananarivo renivohitra. Eo amin'ny zalafo mavaon'ny fanabeazana izay hatrany dia androany ihany koa no novaly ny valim-panadinana BEPC eto amin'ny faritra Toamasina tao. Nisy moa ny vaovao nampitain'ny MBS Toamasina mahakasika izay androany tateriny Njavandriamahefa sy Andry Rakotomalala amintsika. Valombevapolo faingo 130 isan-jato ny tapahafahana fanadinana BEPC tao Toamasina voalohany. Nahitana fiakarany 20 isan-jato izany raha noharina tamin'ny taona lasa. Sekoly tsy miankina iray kosa no nahazo ny 100 isan-jato ary nahazo ny nota ambony indrindra raha ny tao amin'ny Toamasina voalohany hatrany. Eto dia tsy anay ny tsisaotra tsy ankasitraka ireo rehetra ny tompona fotsy navina masaka na vita ny fanadinana io ary vita araka ny tokony ho izy ary ny fotoagna ny eritretina ananjy na dia somaromaromary azy nisan'ny mpiadina tato amin'ny sisikaon'ny Toamasina voalohany izay natratra 7 arivo be latsaka kely dia vita ihany ny namoaka ananjy ny andro zoma zao. Raha ho an'ny Toamasina faharoa kosa dia natratra 6:30 faingo 70 isan-jato ny tapahafahana raha toaka 7:20 faingo 5:40 isan-jato izany tamin'ny taona lasa. Na dia teo aza ny tsy fianarana volana maromaro fa hita izany fa niezaka ny mpampianatra namarana tao ampianarana na dia teo aza dia mbola nisy nangalatra na mpianatra ihany tany ambanivolontany fa dia izany zany natonga resultat io izay ankasitrako tanteraka fa dia manao mankasitraka manao mankatelona ho amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra ato ny sisiko Toamasina faharoa. Eo amin'ny vaovao ny fanatanjahantena kosa indray ary dia tsy mbola fantatra hatramin'ny izao ny mahakasika ilay lalao ara-piralahiana ho ataon'ny Barea. Ny ovatrany mantsy ny fandaharam-potoana mahakasika azy ity mpandalina baolina kitra malagasy iray no naneho ny heviny mikasika izay androany eo amin'ny sarin'ny Andry Rakotomalala. Nanomboka ny 15 septambra teo ny federasiona malagasy ny baolina kitra no namoaka fanambarana mikasika ilay lalao ara-piralahiana ho tanterahin'ny Barea. Any Portugal ny voalaza fa hanaovana ny lalao ka i Burkina Faso no hifandona amintsika. Nanomboka teo dia tsy nijanona ny ova ny daty sy ny fepetra rehetra. Ny 15 septambra mantsy dia nilaza indray fa any Luxembourg no ataony lalao. Nivoaka indray anefa ny taratasy avy amin'ny Fédération Royale Marocaine de Football ny 15 septambra fa nanaiky ny andray ny lalao izy ireo. Dia namoaka fanambarana indray ny mpanazatra Nicolas Dupuis ny 25 ny volana septambra fa tsy ho takatra mihitsy ny saran'ny lalao raha ny Maroc satria mitentina ray etsero. Any Turkia indray araka izany no nambarany fa ho ataony lalao ary Ghana no hifanandrina amintsika. Dia izaho anefa fantatra indray fa tsy raikitra ity lalao farany ity.
Izy moa zany tena ilaina le fanomana amin'ny volana Oktobra io. Afatsika miatrika amin'ny tena hoe herintsika tsara indrindra sa anantsika hoe herintsika tsara amin'ny lalao ionana amin'ny Côte d'Ivoire amin'ny volana Novambra. Dia marina tokoa fa tena somary nikorotana ny teo amin'ny fanomanana raha ny fahitantsika anazy a milaza amin'ny voalohany aloha ny fédération hoe zao ny fandaharam-potoana dia avy eo ny ampitsin'iny miova indray ilay izy avao amin'ny fédération any hoe miova ny fandaharam-potoana ny avaka ampitsin'iny roa andro ao aorianany iny miova indray ny fandaharam-potoana dia avy eo hiverina ny fandaharam-potoana vaovao indray a. Ny fomba fijeriko manokana dia hoe eo amin'ilay fandraisandraikitry ny tsirairay a no misy fifampitsabahana ka hany a mitarika an'ilay hoe tsy fiarahana feo iray a eo anivon'ny zareo mpikarakara moa zany a sy zareo mpandrindra baolina kitra eto Madagasikara. Raha ny antson'ny fédération ny izahay androany dia nilaza fa tsy atanterana sekretera jeneraly ka tsy afaka anaovana fanadihadiana. Nilaza kosa nefa izy ireo fa any Maroc indray ny lalao no atao ny faharoa ambin'ny folo ny volana Oktobra io ionany Baria sy Burkina Faso hatrany. Ny mety hoe impacta voalohany indrindra aloha tamin'ireny fiovaovana ireny dia ara-diplomatika satria miaraka mifampiresaka amina firenena hafa isika Maroc, Burkina Faso ary ny eny moa tamin'ny farany iny dia hoe nisy ny contribution implication nataon'ny filohan'ny FMF teo aloha izay filohan'ny kafa amin'izao fotoana izao fa zay moa irery feo eny fotsiny ihany fa ny mety impacta zany amin'ny fiovaovana io a dia ara-diplomatika izay aloha tena manahirana be mihitsiny. Ny impacta indray eo amin'ny ny mpanohana dia ny tsy filaminan-tsaina satria miovaova foana le izy a dia manjary mitarika mety hoe akiviana na mety hoe asosorana indraindray na tsy fifankazahoana dia lasa misy fitanitanana eo amin'ny mpanohana. Fahajantsika hatreo izay vaovao ny fanatanjahantena izay fa lafim-baovao fatanteraka kosa no tateriko aminao ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity dia tsy inona izany fa orinasana tanora maromaro no fantarintsika ato anatin'izay fanadihadiana izay. Orinasa mpanao savony sy hafa kely ity savony hoentiko aminao ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity satria avy amin'ny alalan'ireny menaka efa avy nampiasaina ireny no anamboaran'izy ireo ny savony. Tanora maromaro izy ireo no mivondrona ao anatin'ny orinasa tanora manodidina ny 20 eo eo. Tanora vao nisandratra avokoa izy ireto andengeo arahantsika ity fanadihadiana entiny andry akoto malala amintsika ity. Altsop no anaran'ireto savony tsy dia fahita ireto. Tanora malagasy no nanangana ity orinasa kely mpanao savony miaro ny tontolo iainana ity. Savony vita avy amin'ny menaka efa niasa tanteraka izy ireto. Natonga le inisiativa moa zany dia izahay misehatra amin'ny resaka hoe fiarovana ny tontolo iainana dia noho izay fiarovana ny tontolo iainana izay a dia manao récupérationna menaka efa avy nampiasaina ireny zany izay maky izay ny anivon'ireny orinasa lehibe ireny izay mampiasa an'ilay izy dia maky izay ny amin'ireny karazana carcote ireny mirécupéreny amin'ireny izay a dia ireny no entinay aty amin'ny atelie anaovanay ny ilay savony izany hoe ho fiarovana ny tontolo iainana zany a mba tsy anarinariana ilay menaka hoe lasany amina kanala na salamizany dia mety paritaka indraindray dia animba ilay tontolo iainana. Tanora vao misandratra avokoa ny mpiara-miasato. Izy telo lahy ireto izao dia mpianatra eny amin'ny politeknika vontovorona sampana shimia no nalaina nanao ny andrana asa. Izy ireo araka izany no mamokatra sy manodina ny fangaro rehetra ho tonga savony. Satria efa voaresaka teo izany fa tsika manana menaka efa niasa dia ilay menaka efa niasa izany a no alaina dia afangaro amina base forte tena hoasa izany ampiasainay a dia misy rano a dia izay no fangaro anaovana an'ilay savony. Arakaraka ny menaka ilay izy tamin'ny voalohany izay nanana fotoana elaela vao namaina an'ilay savony a fa tato atsa izay nahita hoe eo amin'ny telo andro eo dia efa mahita vokatra tsara amin'ilay izy. Tsy mbola amidy ny savony hatreto fa mbola ao anatin'ny andrana. Fikasan'izy ireo anefa ny hivarotra ny asa tanan'izy ireo hatrany ivelany. Le plus tôt possible zay mihitsy tena asany zao tena le plus tôt possible d'ici début 2021 efa tokony commercialiser le izy. Ny volana desambra lasa teo no nanomboka nitetika asan'izy ireo ka tanora 20 mivondrona ao anatiny. Mampirisika antsika tanora hatrany ho samy famoronana tahaka izao. Izay ny vaovao avy eto an-toerana fa maranasika ny vaovao ny izao alizaoary dia ny vaovao ny maresaka iraisam-pirenena namoaka fanambarana tao amin'ny kaonty twitterany ho malariva ny filoha amerikana Donald Trump fantatra tamin'izany fa mitondra ny tsimokaretana COVID-19 izy sy ny vadiny. Fanadihadiana entiny ny zavandremahefa sy Mathieu Princy.
Ity no avatra napetraka ny filoha amerikana Donald Trump tao amin'ny compte Twitter no malialy. Vao marina fa mitondra ny valanaretana COVID-19 ny tenako sy ny vadiko izy ary tsy maintsy anao mizy en quarantaine izahay. Araka izany dia manao mizy en quarantaine ao amin'ny trano fotsiny Washington izy ireo ary ara maso akaiky ny fahasalamany. Raha loharamba vahoatrany dia ny mpanolotsaina akaiky azy ihany no fantatra fa namindra tamin'izy ireo izay vao marina fa efa nitondra ny tsimokaretana COVID-19. Ity farany izay niaraka tamin'ny hatrany nandritra ny fitetezam-paritra sy ny fampielezan-kevitra nataony ho amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho ataony 3 novambra ho avy izao ka izay no antony natonga ny fifamindrana. Nanambara kosa nefa ny mpitsabo fa tsy misahina ny fahasalaman'ity filoham-pirenena amerikanina ity ary afaka manao ny asany amin'ny mahafiloa azy ny tenany na dia miiboka sy manaraka fitsaboana azy. Dia iny vaovao ny maresaka iraisam-pirenena eny an-kisoa no mamarina tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao. Mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany ampatsahivina hatrany ianao fa orian'izao fampahalalam-baovao izao ny fandaharana l'intégral anarahanao manontolo ny mikasika ny zava-misy marina ny vondron'ny orinasa Tiko any Toamasinandy. Mametraka ny veloma mandrapitafary ho amin'ny manaraka indray tompoko.